hisarako. Hanadino ahy, hanadino ny anarako. Aza mieritreritra fa hasarotam-piaro. Samy tia anao za nefa fitia tsy azo afangaro. Oh oh fa izahay no tany naniriana. Maharary raha na tiana na tsy tiana. Andeha lalo, oh andeha lalo. Mpindrana izahay nefa tsy atao tompony. Andeha lalo, oh andeha lalo. Ny mamy lasany nefa ny fofony. Ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Mahaleo, ny lohateniny Zanako vavy, tonalité C majeur. Ndao ry tonga dia atomboka. Ny intro dia mampiasa accord mitovitovy amin'ny couplet. Ok? Ndao ry tonga dia atomboka. C majeur. Dia ohatran'izao ny fanenony. Ok? Henoy tsara. Dia rehefa eo misy basse. Ok? Dia tonga eto C miaraka amina basse-na E. Ok, ity izao ilay E ity a, dia ity C majeur. Ok, zay. Ok, dia rehefa eo F majeur. Eto amin'ny cinquième case. Dia rehefa eo D mineur 7. Ok, ity izao ilay Jereo tsara ilay diagramme. Dia rehefa eo G7. Ity tanana kely ato ity avy ato amin'ny huitième case mankato amin'ny septième case. Zany e. Ok. Ity zao le G7 ity. Zany e. Dia rehefa avy eo D mineur miaraka amina basse na G, zany hoe le basse mijanona ato amin'ny G eto ihany fa ity zao ny D mineur ity. Ok. Zay. Zany e. Rehefa eo, tendrena indroa ilay D mineur miaraka amina basse na G iny, dia rehefa avy eo G majeur. Zay. Zay. Dia rehefa eo eto Tendrena indroa. Dia rehefa misokatra. Ok, zay. Avereno zay raha ohatra ka tsy araka ao. Zay le intro de rehefa avy eo misy riff kely zay. Ok. Sokatra de rehefa avy eo deuxième case, première case de misokatra. Zay. De rehefa avy eo manomboka amizay le hira. Andeha ianao. Mitovy amle accord tamin'ny intro iny ihany, C majeur. Zanako Vavy, F majeur, dia avy eo ity indray ilay D mineur 7, F'efa eo ilay G majeur, Fanilo ny andronao Ity F miaraka amina basse-na C, ohatran'izao. Ity izao ny F fa basse-na C. Ok. Ho avy izay. Raha raha ohatra ka tsy mihira ianao dia afaka asianao filirana izy e. Fa sarotra be mitendry an'izay raha ohatra hoe sady mihira no mitendry. Dia rehefa avy eo misy an'le riff indray. Ok. Dia rehefa avy eo miverina indray andeha ianao C majeur. Dia C miaraka amina basse-na E. Andeha ka mahereza F majeur. Dia ato afaka asiana flirony kely le D mineur 7. Ok. Jerevo le diagramme. Ok, amin'ny dixième case sy huitième case ny tanana. Dia rehefa eo G7 ny tokantrano, ok, tokantranonao. Dia rehefa eo iriko G majeur, iriko G7. Izany hoe Tokantranonao iriko. Ok, dia rehefa eo G miaraka amina basse-na C, A T A T za. Ok, G miaraka amina basse-na C, dia rehefa eo C majeur. Iny raha ohatra tsy mihira ianao dia ohatran'izao ny fandehany. Ok. Fa sarotra ohatran'ilay tamin'ny intro iny ihany izany fa sarotra be miteny an'izay raha hoe sady mihira no mitendry. Dia rehefa avy eo misy accord anankitelo, passage alohan'ny mankany amin'ny fiverenana. Ok, iny C majeur, dia rehefa avy eo D mineur 7 atao amin'ny deuxième case ny ba. Ok. Dia rehefa eo C miaraka amina basse na E majeur. Ok. Efa hitantsika ity. Zay. Dia rehefa eo F majeur mankany amin'ny refrain amin'izay. Ny masoko. Ok. Dia rehefa tapitra le F majeur iny, G majeur. Ratomanga no ano ny masoko Ratomanga no ano. Dia tazominay an'ilay tanana ato ambany ato fa ny basse mankato amin'ny quatrième case dia lasa E mineur 7. Manga no ano. Dia afaka asianao hammer. Ok. Zay. Ratomanga no ano. Dia rehefa eo tsy tomany D majeur eto amin'ny première case. Tsy tomany n'alahelo. Dia rehefa amin'ny alahelo, aloha tapitra iny. D majeur ihany fa miaraka amina basse na F dièse. Ity izao ny D majeur ity. Fa basse na F dièse. Ok. Izany hoe tsy tomany an'alahelo. Ok. Fandotsotrano. G majeur. Dia rehefa eo hoe eto misy passage kely. Ok. Ity raha tokony izy ity ohatran'izao fa telo corde roa fotsiny tendrena corde 5 sy 3. Ato amin'ny troisième case, deuxième case dia misokatra. Ok. G miaraka amina basse na B, A, A mineur, dia rehefa eo G majeur. Dia rehefa eo miverina indray le accord rehetra rehetra hitantsika teo. Ny farany eto, C miaraka amina basse na E, ny anahy ny adidy, D mineur 7 na afaka atao D mineur, izay tianao. Lehibe ianao, G7, ka tompo, tompo, izany hoe G dia rehefa eo G7, tsafidy. Ity izao G miaraka amina basse na C dia rehefa eo G, azafady C majeur. Izay. Hifarana eto ny anay ny adidy. Lehibe ianao ka tompo. Ok, tsafidy izay. Ok. Dia rehefa avy eo Zay ny fiverenana voaloha fa ny fiverenana faharoa misy an'ilay hoe andeha lalô, rehefa mihira an'ilay hoe andeha lalô iny ianao an, C majeur, andeha, zany hoe tapitra ilay fiverenana iny dia manao ohatran'izao, ok, efa hitantsika iny, andeha C majeur, dia rehefa eo D mineur 7, La, Lo, C miaraka amina basse-na E majeur, ok. Andeha la lo oh andeha F majeur dia rehefa eo la E mineur 7 lo D majeur ok zay ilay izy. Andeha la lo oh andeha la lo ok zay dia rehefa eo G majeur Mpindrana izahay. Dia mbola mitohy an. Nefa tsy atao tompony. Le tompony an. Ah, zay. F miaraka amina basse na C, dia rehefa eo C majeur. Ok. Zany hoe Mpindrana izahay tsy atao tompony. Ok. Dia misy an'le riff indray. Dia mitohy indray andeha la mitovy ihany le accord F E mineur 7 D majeur dia rehefa hoe faranana ny mamy lasa ny G majeur nefa ny anay G majeur ihany dia rehefa eo dia ny fofony F ok G miaraka amina basse na C Dia rehefa eo C majeur. Dia misy an'ilay dia miverina daholo indray. Ok? Zay ilay ilay hira iray manontolo. Eny ary aloha fa dia mazotoa e.